Besoin d'infos? Un CIV Radio. Fitana ny fampalalamba voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosona tompoko lasy tompoko vavy omenanao vetrany ireo lohateny amin'ny ity maraina ity. Afaka misokatra avokoa ireo seham-pirenena rehetra nanomboka omaly saingy tsy maintsy mikatona amin'nyiray ora tolakandro ny ministra ny faritra omaly. Mitaky ny ampitomboana ny ora ahafahana miasa kosa ny filohan'ny gem na ny vondriny mpandraharaha ny ampiny indray ireo namonihany vokatry ny tsy mikaretina korona virus raha ny omaly. Ny toetan'ozy be sy antsiranana kosa ny fampitaovana ireo hôpitaly nataony filoham-pirenena Andrajoelina Mivady. Nanamafy kosa ny mpandrindra nasionaly ny CCO fa tsy azo atao ny fiandrasam-paty ao anatin'izao fihipoana izao. Talata fahavalomboropolo ny volana jolay taona roapolo sy roa arivo manatitra ny araba tomoko lasy tomoko vavy ary manasantsika mpanajana hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Patrika Rakotony ireny no mikirakira ny lafiny teknika ajatina randremisaina kosa no anolotra ny fampalalam-baovao. Azo ny resehatra sarehetra tao ny misokatra nanomboka omaly alatsinainy saingy tsy manaraka tsy maintsy manaraka ireo fepetra hiarovana amin'ny fiparitany valana retina hoy ny ministra ny varotra sy ny indostria. Rehefa tonga kosa ny amin'iray ora atoandro dia tsy maintsy mikatona avokoa izany, tsy maintsy ajaina ihany koa ny tsisy ny fitangoronana sy ny fanasana tanana amin'n'ireny toerana ireny. Ho anazava momba izay ny ministra ny varotra sy ny indostria Ramatoa Lantsoa Rakotomalala. Raha tamin'ny télérande lasa antsika nametraka ny hoe service essentiel, commerce essentiel, industrie essentielle nahazo lalana sokatra. Amin'izao zany izy atrasa rehetra afaka misokatra fa manaraka n'izay fepetra hopetraka rehefa vao zay. Arak'izay nataony misy tsy mahazo ihany le hoe service essentiel raha mety ministra afaka misokatra ve zany ohatra ny mpiankarariny afondra ny fanaovana folo. Izay le hoe sy atrasa ny mpondratsika azy amin'izao fotoana zany iny daholo sy atrasa misy eto Madagasikara. Marina tokoa zany fanontaniana ho zany satria ny ekonomia antsika dia betsaka tokoa no misehatra amin'ireny orinasa majinika salasala miasa tena izay dondony tsy maintsy jerentsika daholo zany izay zavatra rehetrarehetra izay. Ary kankaery misokatra, ny salon de coiffure misokatra, tsy ho voatanisa daholo sy atrasa misy eto Madagasikara eto amin'ny Alamanga zany fa ny fepetra ny resantsika ao anatin'izay amin'ny fandraisana andraikitra miaraka fiadivana amin'ity valana retina ity. Misaotra anao izay mihitsy le fametrahana andeha andraikitra miaraka satria tsika mieno ary izay teto ministera miaraka tamin'ny andrimatompoka ministra sy ny ministra rehetra dia mieno vinakevitra maro samihafa zany avy any amin'ny groupement des entreprises ary avy aty ihany koa ny syndicat mpiasa izay mametraka hoe inona ny tokony hafahantsika miara-misoroka miara-milanja ity valana retina ity satria tsy adidiny fanjakana irery izy ity. Iza moa le hoe tratra ny valana retina hoe mpiasa mpampiasa ihany koa tafiditra ao anatin'izay, izany hoe sika rehetra mpanjifa ihany koa arovana ao anatin'izay. Ka ny fepetra zany ny tiana mipetraka ao anatin'izay iango dia voalohany indrindra aloha izany le ora fisokafana amin'iray ora tondro iny iny ngamba efa mazava be tsisy iverenantsika intsony. Ny faharoa manaraka an'izay zany dia nyfandraisana andraikitry ny mpampiasa. Andraikitry ny mpampiasa kosa ny mikaroka ny vahaolana mikasika ny fitaterana ireo mpiasa tsy tokony hisy ny faneriterena ireo mpiasa andeha tongotra lavitra ho hatrany ny ministra ny varotra. Manaraka an'izay zany dia nyfandraisana andraikitry ny mpampiasa mihitsy ny tena ilaintsika amin'izao fotoana izao ihany koa. Betsaka ny fepetra tsy maintsy raisin'izy ireo anatin'izay, voalohany indrindra moa fitaterana satria fitateram-bahoaka dia tsy misy. Dikan'izay ireo rehetra miverina misehatrasa zany dia tsy maintsy miantoka tanteraka ny fitaterana ny mpiasa ary manaraka ny lalàna ny fanaovana izay. Izany hoe manaraka ihany koa ny zon'ireny mpiasa ireny tsy maneritery ny mpiasa ihany koa zany anatin'izay fa mandrindra ny ora idirana, mandrindra ny fitaterana ao anatin'ny toeram-piasana anankiray izay aloha ny voalohany indrindra satria tsisy tsy ny fitateram-bahoaka dia tsy maintsy izay ny fanontaniana mipetraka voalohany hoe ahoana moa izany ny ahafahany mpiasa hivezivezy. Anjara ny mpampiasa izany mandray andraikitra mahita ny solution hitondrana an'izay fitaterana mpiasa izay.
Fa etsy kilan'izay dia mbola mitakina amin'ny tombona ny ora fiasana ihany ireo vondron'ny ampandrara eto Madagasikara na an'izay tsy ampy ny fotoana hiasana izay mbola niferina hatramin'ireo ora tolakandro noho ny fanajana ireo fepetra fihiboana. Betsaka ireo orinasa misedra olana ka tokony ampitomboana araka ny tokony ho izy ny ora hiasana. Isan'izany ohatra ireo orinasa manodina milina 40 ora amin'ny 40 ora. Misy amin'ireny milina ireny no tsy afaka atsatra ao anatin'ny ora vitsika miteraka fahasairanana ho an'ireo mpandraharaha. Izany hoe ny filohan'ny vondron'ny mpandraharaha mpitantana orinasa tsy miankina eto Madagasikara na an'izay izany. Io fanokafanany orinasa hatramin'ny hariva io ny fepetra izay andrasany izay tamin'ny alahateny moa izay nataon'ny prime ministra ny faran'ny herinandro teo hiatrany ny filohan'izay rajona atery izany. Fa nitondra fampitaovana anampiana ireo fitaovana tao amin'ny hôpitaly CHU Nosy Belleville kosa ny filoham-pirenena Andrajoelina Mivady Omaly. Na dia mbola vitsy aza ireo olona vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ao Nosy Be dia ataony ezaka rehetra mba tsy paritahana izany valana aretina izany. Naprisika ny rehetra amin'ny fanaovana ny fitiliana ireo rehetra ahitana sorotra aretina ihany koa moa ny filoham-pirenena. Ankoatra ny fitaovana dia nisy ihany koa ny fanafody izay noentin'ny filoham-pirenena tao Nosy Be mba hahafahana mandray ara-potoana ireo marary ny coronavirus ao Nosy Be ireo. Arahantsika takizao ny ampahan'ny lahateny filoham-pirenena Andrajoelina nandritra izany. Mikasika ny Nosy Be manokana dia ilaina no miatrika avy hatrany na dia mbola tsy niparitaka be aza ny valanaretina dia tsy maintsy satria isika somary lavitra akaiky ihany mihoatra anareo faritra na distrikta manerana ny Madagasikara. Zany hoe mila miatrika aingana avy hatrany tsika mba hahafahana misoroka nyity valanaretina ity. Dia izay no mahatonga anay eto androany a, zany hoe mitondra sady ireo fanampiana ara-pitaovana voalohany indrindra dia ao ny fanafody maro isan-karazany, ao ny CBO zany a, fa ny tena zava-dehibe dia ny fitondrana ny testa. Ao moa zany a ny fanaovana testa, zany hoe ny olona zay efa misy an'ilay soritra aretina dia tokony atao testa avy hatrany. Efa fantatry ny dokotera ihany koa fa raha vo hita izay soritra aretin'izay a dia tokony tonga dia atao avy hatrany ny traitement an'izy ireo a mandrapivalana izay ny testa izay. Izay no nahatonga anay aty zany nitondra ny fitaovana rehetra, ao ihany koa ny fiarovana ny masque, ny combinaison, ny blouse sy ny epina ny équipement de protection individuelle moa zany a mba hahafahana miaro an'ireo mpitsabo rehetra. Fa ny tena zava-dehibe dia matetika ny olona rehefa mitratra n'ity valana aretina ity a, mitondra n'ity tsimika aretina ity a, dia manana olana eo amin'ny fahasepohana satria any amin'ny tratra no atakeny farany. Ka rehefa manana an'izay olan'izay ny olona ka tsy ampy fitaovantsika toy ny oksigena
na ny concentrateur d'oxygène dia izay no mitondra mankany amin'ny fahafatesana. Misy avalambe folo moa ireo fantatra fa nitondra ny tsimokaretina coronavirus tao anosipy Elville amin'izao fotoana izao dia efa sitrana avokoa izy ireo ary tsy misy tranga intsony any an-toerana hatramin'ny omaly. Ny valo amin'ireo moa dia naramaso tany an-tokantrano, ny fany folo kosa dia notsaboina teny anivon'ny hôpitaly atao anosipy izany. Ny roa tamin'ireo dia tamin'ny fitiliana TDR no nahafantarana azy fa mitondra ny tsimokaretina COVID-19 ny enambe folo sisa kosa dia fitiliana tamin'ny alalan'ny PCR avokoa. Nano mafy moa ny mpitsabo tao amin'ny hôpitaly CSU nosibe fa ampy aloha atreto ny fitaovana ahafahana miatrika izay valana aretina COVID-19 zay raha ao amin'ny hôpitaly ny nosibe amin'izao fotoana izao. Fa ny ampy enina kosa zany ireo namonieny vokatry ny tsimokaretina coronavirus raha ny taremarika omaly. Himisa dimy amby sivifolo sy telonjato ireo olona vaovao vao marina fa nitondra izay tsimokaretina izay. Ny roa amby enimpolo sy roanjato dia teto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Ny telo tany Itasy, ny sivy amby roapolo tany Bongolava, ny folo tany amin'ny faritry Boeny izany. Misa telo amby efapolo sy roanjato kosa ireo sitrana Soamatsaraka ny ankamaroana izy ireo dia ireo nanaraka fitsaboana tany an-tokantranony avokoa. Raha ntsika takizao ny tatitra nataon'ny profesora Filolotiana Anta nandritra izany. Tozo indray ny fivoaran'ireo taremarika mahakasika ity valanaretina ity amin'ity andro latsinandro fito amby roapolo volana jolay roapolo sy roa arivo ity. Voalohany aloha dia miampy enina isan'ireo olona izay lava ity valanaretina COVID-19 ity. Impelo tamin'izy ireo notsaboina teto Analamanga, roa tamin'ny HIR indray tao amin'ny hôpitaly be filatanana ary anankitelo notsaboina tany faritra Boeny tao Mahajanga. Dia miraha ny fiombonana feno ho an'ny fianakaviana izy enina nata izay lava ny valanaretina COVID-19 ireo. Ny forme grave dia ny ena anankiray indray valo amby valopolo zany zao no isan'ny forme grave. Ny isan'ny sitrana Soamatsara dia telo amby efapolo sy roanjato ary ny isan'ireo tranga vaovao nahitana tsimokaretina coronavirus dia dimy amby sivifolo sy telonjato. Ny fitambaran'ny test PCR vita hatreto dia fito amby valopolo sy dimanjato sy valo arivo sy telo alina hatramin'ny folo amby roapolo volana jolay roapolo sy roa arivo. Marihana moa izany fa ny test na ny fitiliana dia mitovy foana. PCR ny tena antsika io fa mbola hoentintsika amin'ny fotoana mety azy ny fitambaran'ny test chez l'expert rehetra izay vita. Ny tamin'ny dimy amby sivifolo sy telonjato tranga vaovao ity dia test enina amby valopolo sy valonjato fitiliana enina amby valopolo sy valonjato no ahitana azy ireo. Ka ny enina amby enimpolo sy eninjato dia fitiliana tamin'ny alalan'ilay PCR ary roapolo sy roanjato dia fitiliana tamin'ny alalan'ilay test chez expert. Ny Institut Pasteur de Madagascara sy ny ala deuxième moa izany manao andreo fitiliana enina amby enimpolo sy eninjato ireo. Faritra folo miparitaka manerana ny nosy kosa no nanaovana ny test chez expert tao amin'ny hôpitaly Sahalalana eto Analamanga, fito tao faritra Tsinanana, telo no tranga vaovao hitandreo test fito ireo. Faritra Tsinanana manao test chez expert roa amby roapolo ka tsy nahita tranga vaovao izy tamin'ireo fitiliana roa amby roapolo natao ireo. Aloatra Mangona dia manao fitiliana raika amby folo amby zato ka roa amby dimampolo ny tranga vaovao hita avy amin'ny alalan'izany test chez expert izany. Ny faritra Boeny Mahajanga sy CHU Mahavoky Atsimo dia manao fitiliana roapolo enina no tranga vaovao hitany. Faritra Dialàna manao fitiliana valo ambin'ny folo ka sivy no tranga vaovao hita. Sava valo ka dimy tranga vaovao hita. Laranjorofo manao fitiliana chez expert dimy nahitany zareo tranga vaovao telo. Atsimo ndrefo na telo ambin'ny folo ka nahitany tranga vaovao telo. Anosy anosy folo ny chez expert natao test anankenina ny tranga vaovao hita tamin'izany. Ary ny faritra Sofia dia nanao fitiliana enina roa ny tranga vaovao. Rehefa natao izany ny fanambarana dia sivy amby valopolo ny tranga vaovao voatilin'ny test chez expert ary enina sy telonjato ny voatilin'ny test RT-PCR. Nanao
Mafy kosa ny mpandrindra nasionaly ny CCO ny jeneraly Lakolivien Ndrenkadza fa tsy tokony azo atao mihitsy ny fiaretatory ary efa misy ny fianakaviana maty ao anatin'izao afihiboana izao na izany matin'ny aretina hafa na ihany koa ireo matin'ny aretina coronavirus. Miteraka fitangoronana mantsy ny fotoana andrasana-ndrazana akanto ny miteraka ihany koa ny fiparitahan'ny valana aretina amin'izao fotoana toy izao. Ny fanazavan'ny mpandrindra nasionaly ny CCO ny jeneraly Lakolivien Ndrenkadza makasika izay. Manao analizy izy a nomeny ny hoe inona moa ny mahatonga antsika no mbola mitohy amin'izao hoe tsy maintsy manao foa ozy izy manao safidytsika na dia mafy amin'ny rehetrarehetra ary amaliko n'le teny aingo teo manko le izy hoe fantatra fa mafy hoe ny fanaovana fety nge atao hoe asoavana iny azo le feriny iny raha amiko aloha na zany aniversaire zany ara mbola rehefa manana tsika de ndao ataotsika manaraka le aniversaire fa le amle hoe mialatsiny misy fahoriana zay le tenenao zay indrindra zany tsy fidy zany a ary zavatra mafy zany mafy zany nefa izy izy ny prime ministre hoe na tiatsika na tsy tiatsika dia manao safidy isika inona ny safidy ataotsika iaro a mbola te ho velona de tsika de andao arovana ny tena aleo arovana ny mpiarabelona aleo arovana ny manodidina aleo arovana ny firenena sa ve andao ara noho an'izay sentiment zay andao fa ho avelantsika ho goragora de rehefa nandray ny safidy ny fanjakana malagasy a dia hoe ny fiarovana ny olo amin'ny ankapobeny na de mafy de mafy ary ka raha valiko ny teninao a zavatra sarotra zany hoe fiaretatory zany a raha mahatsikaritra sika efa betsaka ny tonga saina eto amin'izao fotoana izao io angefa averintsika matetika rehefa maty any le olona na ataontsika hoe covid ara araka ny fanazavany dokotera sy olo manam-pahaizana rehefa dinzay fetiny ange dia ravy iny e iny tsy olana mihitsy iny tsy misy atahorany ny findranyla faty amin'le olona fa isika zay mifanakaiky isika zay mifamorovoky any any le olana am'le izy donko tsy tokony mipetraka tsony zany le fantania hoe aa tsy matin'ny covid ange le zay foana mankony matetika raha ohatra hoe miteny hoe tsy azo tsy matin'ny covid no azo miarotony tsy matin'ny covid de azo mandeha tsy any tsony le izy iny efa mazavabe ny fanazavana zay nentiny zareo teko a ny manam-pahaizana rehetrarehetra tsy any zany le izy fa hoe le fivorivorintsika mihitsy a no tena hoe ary eto de sorana ny malagasy rehetra fa efa betsaka ny tonga saina maty androany le izy de manaraka ny fomba musulmanna atsika androany ihany de maty de alevina ny faty satria mba hialana isoroana an'izay zavatra mety hitranzay. Fa amin'izao fotoana izao kosa dia mahery ny enimpolo ireo fangatahana voarain'ny etsyanivon'ny BMS amin'ny fandevenana etsy an-janahary ohatrany ny tatitra nataon'ny tompony ndraikitra eny an-toerana. Mitohy moa ny fandrarana ny famoana sy fampidirana razana alevina eto amin'ny faritra Analamanga izay niatra nanomboka tamin'ny enina jolay taona roapolo sy roa arivo na ray fangatahana fandevenana efatra amby enimpolo etsy amin'ny fasana iombonana eny an-janahary ny birao munisipaly misy na ny fahadiovana ny BMS hatramin'ny omaly. Ireo fianakaviana manana havana nefa ny ivelan'ny faritra Analamanga moa ny fasandrazan'izy ireo no betsaka amin'ireo fangatahana voaray ireo. Mivaly eon'io kosa ny fangatahana mbola malalaka ny toerana etsy an-janahary satria midatasika hatrany amin'ny velarantany 20 hektara ary ity toerana afahana mandevina etsy an-janahary ity hoy hatrany ny tatitry ny tompona ndraikitra izany. Fa ekena kosa fa misy ny lesoka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fifehezana ireo aretina coronavirus amin'izao fotoana saingy kosa efa mitadiny vaaolana rehetra andresenina ity aretina ity ny fanjakana ankehitriny. Tsy fotoana iadina seza sy firaisankina sy fanampiana no ilaina ary andrasana amin'ny rehetra amin'izao fotoana izao hoe andramatoa Desire Rafidimanana filohan'ny TMS raha ntsika takizao ny fanehokeviny teo amin'ny fandraisam-peny iravaka eritsetoaina. Ireo zavatra misy eto Madagasikara dia ny favoazan'ny sasany izy le fitenena na rarotin'ny sasany zava-misy eto dia adiraisana ny coronavirus ary hitatsika manerana zotozao kolisy fa tsy eto Madagasikara rery
Ary eto Madagasikara ny azo lazaina hoe mbola tahian'Andriamanitra fa manao hiezaka ihany koa fitondrana izay taritiny filohan'ny rajoelina satria raha ny any ivelany nge fa tsy tokotoforoana ny olona maty. Fa eto mbola azo lazaina hoe miezaka ny fitondram-panjakana ary mbola misy koa ny fitahian'Andriamanitra eny an-tsefatsefana eny. Fa ny manao antsika dia ny mpanohitra indray amin'izao fotoana izao ny miezaka mampiady angely a, miezaka indrindraindrindra mitady ny fomba rehetra na ratsiana ilay fitondrana mba hitiny ny fikorotanana mihitsy ary raha azony atao mihitsy dia lasa any amin'ny seza sy ny volana atao resabe eto amin'ity Madagasikara ity fa tsy ny hoe inona ny fomba andresena nyity koronavirisy ity, inona ny entina hifanampiana sy fanomezan-tanana. Tsy andron'izany tsony kosa zao ny hoe resaka fanomerana ve no entinao anatin'izao ady efa iraisana sady ny koronavirisy zao a, ka dia ho anahy zany dia tsotra raha misy ny azonao atao dia manaovy anao dia ampio voaka malagasy dia omeo tanana dia izay azonao anampiana dia anampio a. Fa zavariana mitsikera fotsiny a, zavariana manao ratsy fotsiny a, zavariana manenjika fotsiny an'ilay fitondram-panjakana ho anjary mandatsa ny voaka malagasy ianareo fa mandatsa ny fitondram-panjakana satria ilay fitondrana efa miezaka manao. Fa misy ny zavatra tena ataoko hoe tsy azo anoharany eto kosa nefa miteny fa misy ny lesoka, tsisy zavatra tsisy zavatra tonga lavatra zany fa misy ny lesoka. Fa fa miezaka fitondram-panjakana manarina an'izay tsy mety rehetra. Fa ho an'ilay mpanohitra kosa zany dia miteny zay hoe tsy andro ny fanohirana amin'ny fandatsana sy andro ny fanohirana fanakorotanana sainy bako tsony zao fa fankahirezana ny tokony atao zao a mba hoentina hiady amin'ity valana retinytya. Ary misy matoka fa raha efa mitana antsika samy mitondra ny anjarabirika ny anivan'ny fiaranonina any amin'ny plasy misy antsika tsirairay avy any, misy matoka fa tsy maintsy resitsika ny koronavirisy. Fahalalana anao taingindroa tamin'ny moto kosa no nosakana ny polisy miasa tetsy Ambohijatovo teo amin'ny selle Ambatoroka Ranomaly. Raha nahita ireo polisy nanaka anazy nefa ity moto ity dia sady tsy nijanona no avy hatrany dia nanintsy tany amin'ireo polisy ka navoatona ny iray tamin'ireo polisy ireo. Ny anjera no ny fandomana ihany koa moa ireo rolahy nitaingina ity moto ity ka noraisim-potsiny. Noentina avy hatrany tany amin'ny positry ny polisy anaovana fanadihadiana izy ireo. Ny fantatra moa dia nanao taxi moto ity lehilahy nitondra ity moto ity, niainga avy any lasoro ny tenany ary nandray ilay lehilahy iray teo Ambohimiandra hoentina any ambany ity akanjo izao voasaka ny mpitandro ny filaminana izao. Mbola mitohy ny fanadidiana azo ireo lava sambatra ireto amin'izao fotoana izao raha nitatitra ny teo anivon'ny polisy pirenena hatrany. Izany koa noentintsika mamarina ny fampilalam-baovao tamin'ity maraina ity. Tsy evina aminao vetivety ary ireo nisongadina nandritra izany. Afaka misokatra avokoa ireo seampiariana rehetra nanomboka omaly alatsinainy saingy tsy maintsy mikatona amin'ny iray ora tolakandro ny ministra ny avaritra sy ny indostria. Mitaky ny ampitomboana ny ora afahana miasa kosa nefa ny filohan'ny zay manany vondri ny mpandraharaha eto Madagasikara. Ny ampeniny indray ireo namonihany vokatry ny tsimokaretina koronavirus raha ny tatitra ofisialy omaly. Ny totany nosibesy antsaranana kosa ny fampitaovana ireo hôpitaly nataony filoham-pirenena Andrajoelina Mivady. Nanomafy kosa ny mpandrindra nasionaly ny CCO fa tsy azo atao ny fiandrasapaty ao anatin'izao fihiboana izao. Ankasitrany anao tompoko lasa tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Isaona ihany koa ny namana Patrick Rakotoniriana ny kirakira ny lafiny teknika Ajadina Randriamisaina mametraka ny mandrapitafa indray tompoko lasa tompoko vavy.